Yeah. Taona 80 frais nahita masoandro tao akady fotsy. Teradray aman-dreny gazy farak'izay tsotra. Tsy mpanefoefo, tsy mbonepoefo tamin'ny hafa, fa nanaja fatratra manodidina azy. Taizam-behivavy saiky niadana rensina sy teo matetika, fa nandao tokantrano fitadiavana, nefa tsy natsapa ho irery fampitsara na feno tsara ny nitada amin'ny fitiavamamy. Feno azy ny cité ampefiloha tanàna, refinjaza tô refingadra, nefa mamy tsara matamana. Finantsitanla ambadiky semady anaty kolasy bâtiment miainga ny sarinady somary mafy loha, fa reo sokina atao fitaratra miavaka sakely mipetasy parking mitambatra. Tsy masoandro mody mifetry, fitiavana mitoetra hita taratra anatin'ny sainany rehetra. Tsy hitahita nefa mamy be mifasasana, nakamamy tamin'ny fia amin'ny fatanorana. Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany de mbola mitohy, de mbola mitohy hatrany. Tsy hitahita nefa mamy be mifasasana, nakamamy tamin'ny fia amin'ny fatanorana. Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany de mbola mitohy, de mbola mitohy hatrany. 92 voatery niova lasitra ty amin'ny 102, 12 taona tatoato, nefa naleo tena sahady satria tsisy afa-tsy pofy de za tsisy afa-tsy miposy sy ny tononkalo mazana. Ankoatry ny ty rap nameno ny tanàna hafa ihany, fa sara amin'ny hoe gadona vitsy mpalala tonga de ty tsy mbô nisarasara, satria tsisy ny dega de tsisy koa nandrara. 94 taona nisan'ny farak'izay tsara, 16 taona mivadika ampesy niova ny tantara. Fiainana zandry kely tay anakatra ny lalitra rehefa mirapina amin'ny skety, raha sendra tafaraka amilesy. Safidy ny lalao litera, safidy ihany koa ny hoe hiposy sady hikandra mba te hareo tena nanandaja tamin'ny tena, zany hoe nandray vasim-pianarana sy mari-pahaizana sazan'izay sasara. Tsy tahita nefa mamy be mifasasana, nakamamy tamin'ny fia amin'ny fatanorana. Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany de mbola mitohy, de mbola mitohy hatrany. Tsy tahita nefa mamy be mifasasana, nakamamy tamin'ny fia amin'ny fatanorana. Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany de mbola mitohy, de mbola mitohy hatrany. Ohatra aotra enina kofy tompon'andraikitra misaina misahana fiainana afakoatra ny finamanana laram-pamehana ny tokantrano. Safidy io ty atrehana sara amireo adidy aman'andraikitra tsy ferana. Ilaina ny folo, ilaina zany bosy, ilaina ny babs, ilaina ny kosy, ilaina zany mitafo mandeha ny fotoana, ilaina foana ny rap, ilaina koa miketrika zavatra afakoatra ny mahazatra. Sina ny tanjona fa mila miakatra ambony, ataony tolona raha mbola mitepo an'olo fony reo tia penina. Nasolo an'ireo blème fiainana fitsitsiana sy fiafiana, solona an'ireo poème 212. Mbola mirapy amin'ny fo, mirapy ho an'ny akama, mirapy ho an'ny xcro 213. Petrako baraingo fiainana sy noavy fa ny finoana kina amin'ny lalandava amin'ny avy. Tsy tahita nefa. 200 kara, 200 kara, X crew papa, 200.